Tsy mba mba zavatra mba inona moa zany à long terme ny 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 omena vahoaka fa de tsindro etsy, tsinjo eto. Andeha andro inona moa zany handresy lahatra olona any amin'ny base Toliara de de mizara vary tsinjo, menaka tsinjo. Andeha inona moa zany propagandy tsinjo, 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 tsinjo. De ireny le tsinjotsinjo ireny no mahafaty le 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 vahoaka. De tsy hita izay atao fa mihodinkodina. Matetika ny zavatra misy eto mandrakizao an, dia fanjanahana ara-tsaina. Ilay fanjanahantany izany mosarosary ny fanjanaha ara-tsaina no tena mibahana be satria potehana ny rafitry ny fampianarana, potehana ny any amin'ny fahasalamana, sosialy moa io dia io ilay izy. Dia ilay mpitondra antsika konko be dia be ny manam-pahaizana eto, milaza azy ho manam-pahaizana, fa ilay mpitondra mihitsy tsika konko vazaha, tsy hoe tsy fitiavana anazy hoe be fahatany, fa io anie jerevo e, efa mamerina foana aho niteny tamin'ny fotoana vahiny ankoay farany teto hoe potehana ilay, potehana ny kolontsaina, potehana ny fomba. Potehina ny soatoavina. Ireny izao nisy an'ilay fahoriana be tery Ambohimalady iny. Jerevo fanafisoana firenena ary anie tsy natao e. Misy fandaharana anankiray an'ilay député zao zao tena nilaza mihitsy izy fa avao izy izy no marina fa izy mahalala mahalala indice mahakasika an'iny zavatra iny. Raha raisintsika fotsiny ary ohatra hoe any amin'ny lalam-panafanafana ilay izy na eo amin'ilay table an'ilay vehivavy ary an, jerevo tsara ny zavatra anaovany an, tokony mahatakatra an'izany ny gasy. Fa le aina zany an mba tsy hieritreretana zavatra hafa tsy haiko mety tsy tokony tsy tiako ho tononina eto le izy fa aleo aty amiko ihany fa za zany mieritreritra fotsiny hoe le gasy tokony ho tonga saina e, tsy hoe tsy fitiavana be fantany an'izy fa nandeha ny fitondrana nifandimby teo fa ty sady manova tantara manova zavatra rehetra rehetra ty raha ohatra zany ka ny zanakay mbola kely ato an-trano ara ve zany de tonga ny amin'ny tonga zany fahalebiazany de iza nanao an'io kolezia io de hoe tamin'ny andron'izao iza nanao ny totobaton'Antaninarenina de tamin'izao fa maninona raha avily eo le zavatra e. En plus an'izay, iny ity eo amin'ny resaka. Tapitra ny roa minitra fa afaka miverina rehefa avy eo Rata raha ohatra ka. Io moa efa raha mahalala fa. Matokisa anao Rata zay tsy miala Za za mahita fa ny resaka totobato moa le ranamana teo fa na mijery an'ireo totobato na maha totobaton'Antaninarenina sy totobaton'Ambondrona an'io intsony satria efa niova ange le vato io ange efa tsy eo intsony e! Efa nesorina teo efa soloina zavatra hafa e! Sao de hoe toto tsy totobato intsony, eny e. Ndao ihany sia miarahaba ny Ankoay aloha dia mankasitraka amin'ny fandaharana. Miarahaba tompoko. Na zany ny maha lasa saina anah amin'ilay resaka fahaleovantena eto a, tsy zava-diso ndry io e. Izany hoe le saintsika mihitsy zany a ny efa nojanahana ary janahana amin'ny fomba mahatsiravina mihitsy. Tsy mahatokana tena amin'ny fomba mahatsiravina, n'inon'inona zany dia na ao an-tokantrano ary dia tsy maintsy mandeha aloha ny resaka farany teo farany teo io. Dia ho antsika Malagasy zany raha te hiala ao anatin'io fanjanahana io an, dia mila misy am-batan'olona mihitsy aloha ny resy lahatra. Resy lahatra fa Malagasy dia manaja ny teny gasy aho, manaja ny fomba gasy aho. Fa rehefa mbola isika mbola mizarazara ohatran'ny hoe ah ndeha hivavaka, ndeha aketo, ndeha maka eroa, dia sarotsarotra ihany ilay alefa kely. Mampalahelo zao hoe teo niteny ilay namana raiky hoe na mifandraika ary ange mbola tsy vita eto Madagasikara e, dia aleo tena amin'inona moa izany ity? Izany hoe isika indray anie anisan'ny tompon'andraikitra amin'ny fahavoazana misy eto amin'ny firenena. Ilay mpitantana moa izany dia tsy tsy hita ho antenaina ilay mpitantana eto e. Satria raha hiditra miala amin'ny fokontany zao ianao ohatra hoe haka taratasy ao ary rehefa tsy mahay teny farantsay ianao an, very amin'ny KTC. Izany no mampalahelo. Fa ny anahy izany ny hamaranako azy angamba dia izay hoe mbo mangataka arakara mbo azo atao hoe aleo mbo mbo ao ihany isika fa isaka alarobia ohatr'izao an. Satria mahafinaritra kokoa le fandaharana le voizina le hoe kolontsaina. Vao mangataka zany zay raha mba azo atao. Mankasitraka tompoko. Misaotra an'i Odilon avy any Antehiroka moa izany fa io mitovy amin'ilay hoe milatsaha député hono ihany koa e! Dia ho jerena io. Raisika ny antso manaraka ary aloha raha tsy mpanako lazaina ihany koa e. Efa tafiditra anao. Miarahaba ny Kolo FM. Miarahaba tompoko. Miarahaba zao an'i zoky Andrianarisoa Ankoay zaho Rehala baka andrefan'Ambohijanahary ato avao. Ndao Rehala. Miarahaba tompoko. Iaho reno zoky Ankoay misaotra anao zaho zoky Ankoay satria enao nampifoha ny maha malagasy anah. Kristianina vita batemy kominio voalohany confirmation katolika zaho fa navelako tamin'ny 2025 noho ny fagnarahako fandaharana famoha. Adaloko ny fivavahana kristiana aho fa gasy aho. Noho iza? Noho i Ankoay. Tsy dia noho i Ankoay loatra nefany fa hoe nifoha ilay maha malagasy anahy, noho ny maha zaho ahy izay. Zaho rangahy zoky Ankoay te hametraka fanontanianao hoe mbola ho resintsika ve ty tsy maty manota amin'ity firenentsika ty? No eo ilay tsy maty manota, eo koa tsika izay efa maty hasina zoky, tena maty hasina rangahy tsika zoky a. Imagineo moa zoky hoe ny renim-pianakaviana lasa mama sôsy. Ny raim-pianakaviana izay tokony hitipy rano ny olona eny amin'ny hazomanga lasa papa sôsy. Ny tanora lasa manaraka ny ry Tupac, Chris Brown zany no alainy tahaka. Moa ve tsy mba faly tsika raha ohatra hoe misy tanora malagasy mba hoe za rangaha mba te ho ny fitafin-dRandrianarisoa Ankoay no mahafinaritra anah na fitafin'i Samoela mpihira. Fa jereo anie zoky e, borotsaka pataloha ny tanora. Tupac, TV na ny orona teo Tupac. Zoky a! Fanontania rangaha apetrako aminao zoky Ankoay, mbola ho ratsy ve tsy maty manota na tsy valahara hoa hay bara zay, zaho manko bara zaho. Maty hasina rangaha ty firenentsika ty zoky Ankoay ka tsy haiko hoe mety mbola hifoha ve zoky, tena mba mba valio rangahy fanontaniako zao azafady zoky Ankoay Andrianarisoa, zaho rehala miresaka aminao. Misaotra an-dry Ala. Zay moa zany fa dia any aminao ny fanontaniana no miantefa Ankoay ahoana? Ah, eto tsika e. Tsy hitako moa zany zay tena hoe hoe mbola hifoha ve tsisy mahalala ny ampitso fa ny adidy no tsy maintsy atao ary tena atao am-pitiavana. Ny famohazana, ny hoe zoky aloha tena mbola zandry kely nareo lavitra be ah, mbola vao 30 taona ary mbola mampanahy hoe misy sa Mbola tsy miady misy. varotra. Mbola miady varotra. Fa ny ataoko hoe adidy atao am-pitiavana hozy ah, famohazana etsy sy eroa araka izay sehatra rehetra tratra. Za zao manana ny fandaharako ato amin'ny Kolo TV fa eto aloha zao mahazo sehatra ato amin'ny radio pehako aloha. Rehefa mandeha, rehefa misy fotoana indray aho antsoin-drahalahy fa mpanao gazety namana ato amin'ny Kolo ihany indray ndao mba midira ao anaty vaovao asiako ihany. Izany hoe rehefa mety ho zavatra azontsika idirana rehetra ka iresahana ny hasina maha gasy, mety tsy ny tonga lafatra anie e, mety tsy mbola ny feno anie e, fa zao Mba farafaharatsiny nisy hoe lambolam tsako moka, sitrany ay vaza mihetsika. Mety mbola ampahany ny zavatra rehetra izay nataoko ho antsika rehetra rehetra teny mahakasika ny resaka kolontsaina, mety mbola tsy tsy ny mahafeno be azy hoe hatraiza fa mba efa mba araka izany teninao izany hoe betsaka no mifoha sy mahatsiaro tena amin'ilay hasina maha izy azy, amin'ilay hasina maha gasy azy ary manomboka miverina ho tia tanindrazana marina, mahatsapa fa tena be loatra ny tsy maty manota eto amin'ny firenena, manomboka any amin'ny rafitra ambonimbony any hatraty amintsika vahoaka tsy mandady harona rehetrarehetra aty. Kelikely ny finoako ry namana, nefa ny fanantenako ngeza dia ngeza. Fanantenana no ananako betsaka satria za no mahafantatra ny refin'ny ezaka rehetra ataoko isan'andro isan'andro fa raha ny finoana iny moa zavatra tsy hita maso ka sarotra ny andeha handrefy an'iny fa dia zay a, samy mba miady isika manao araka izay manandrify antsika rehetra rehetra hoe kolontsaina soa toavina ty a, tanindrazana tanin'ny taranaka tsy amidy tsy atakalo ty tsy avono fa arangaranga iombonantsika mianakavy ny fanandratana azy io anie fanapahan-kevitra fotsiny miainga avy any ambony ange ry namana e raha misy zany hoe Mpitondra tena tia tanindrazana marina ka tena manomboka mametraka ny hasin'ny soa toavina araka ny tokony ho izy, isam-poko, isam-paritra, dia milamina ihany io. Fa le izy hita mihitsy hoe misy lalao maloto. Misy lalao maloto, jereo tsara an! Miresaka zao taom-baovao malagasy ohatra. Ah tsy an'ny malagasy rehetra rehetra io fa an'ny merina rery. Dia hoy za hoe ka na tsy hanaiky ara ny sainareo fa hoe an'ny merina rery io fa angaha moa ny merina tsy malagasy. Ka ahoana moa zany no tsy ho azoko atao zany no miteny an'izany. Ray izay. Rehefa nandeha amin'izay le zavatra natao hatramin'izay nangina tany le olona tsy heno tsy hita tsy fantatra. Rehefa nanomboka nandeha amin'izay le zavatra nataoko Avy daholo amin'izay ity rehetra rehetra. Zao io, zao io, zao io, mitondra fanaratsiana, famoronana zavatra tsy mandeha amin'izay laoniny, fanabokana etsy, fanabokana eroa. Atao daholo izay haminganana anah koa amin'ny fomba rehetra rehetra. Hatramina olona tsy misy ifandraisany avy eto ankibon'ny Merina sady tsy manan-drazana eto no tsy manana tanindrazana eto, tsy manana n'inon'inona eto. Manana ny tanindrazana niaviany izy fa aleo mivaly votaka any an-tanindrazan'olon-kafa eto Madagasikara ihany fa any an-kafa fotsiny. Dia izany indray no mimenomenona sy mitabataba milaza fa tompon'ny kolontsaina sy ny fomba eto ankibon'ny Merina eto. Miray tsikombakomba amina tain-dokotra kely hafa eto dia milaza fa inona eto avy eo dia manahirana. Sarotra be ilay miresaka an. Izay no teneniko tamin'ny mifampiresaka eto moa izahay sy ny namana sy hoe izy ity ange raha manana fotsiny tsika isan'andro afaka miresaka na ataoko hoe folo minitra kely amin'ny haino aman-jery ary Manova zavatra be da be zany. Fa le izy moa zany hatreto aloha mbola mpikarama milanja rofia e. Manenja-tsandry amin'ny tsy an'ny tena aloha zao de tsy maintsy mbola arahana araka ny onjany eo a. Fa irariana ho tonga amin'izany ihany rehefa misy ny sehatra rehetra izay omen'ny Mpahary iombonantsika eo fa de samia mahery tompoko. Raisina ny antso manaraka Ianto. Allo? Eny tompoko ô. Zany za le Ah, efa tafiditra ianao ka. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Miarahaba anareo ao amin'ny Kolo FM dia miarahaba manokana ny zoky ihany koa fa tena mahafinaritra ilay famelabelaran-kevitra. Miarahaba tompoko. Misaotra indrindra. Fa anona fa Zay. Mahafinaritra hoa ny fanehoan-kevitra dia miarahaba ny Malagasy rehetra amin'izao. Izy moa izany tsy atao hoe faly izy eto fa mbola misy fahaleovantena izany no tena marina. Tena marina tsy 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 misy fahaleovantena eto raha raha ny fahalalako azy satria te marina mihitsy ilay tenenin'i zoky akoho teo hoe ny zavatra atao rehetra rehetra anie raha reto dia tena tonga dia 90 pour cent ah 90% azafady tonga dia te Ianao koa tsy mahaleo tena a. Tsisy alina izany. Ampio ny olona mba mitarika antsika ve angaha va vazaha ve mizaka ny zom-pirenena frantsay dia Miala tsiny fa efa tena miezaka ihany fa raha ohatran'ny hoe amin'ny ran'ireo kolontsaina tsy mety mihitsy isika dia farany tena fa mahafinaritra e. Iza moa izany io dia avy aiza e? Avy aty Antsirabe miasa. Iza le avy any Antsirabe? Ie dia izay dia mirary mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra dia mankasitraka e. Misaotra anao le avy any Antsirabe tsy fantatro hoe iza le avy any Antsirabe moa izany fa ah le tononkalo ihany koa e, sao dia ho lany ihany ny fotoana fa andao aloha mba eto aloha le tononkalo ho an'ny fampahatongavan-tsaina fa anjara adidy ihany koa ho an'ny Misy fiarahamonina. zavatra ohatran'izao aloha ity tsara kely ihany resahana anazy sy eo amin'le resaka fanitsiana kely angamba no entiko eo amin'le resaka asaramanitra tsy haiko raha efa niresaka an'izay ianao na tsia. Mbola tsy niresaka. Asaramanitra. Mahita sehatra maromaro aho izay manentana vahoaka, mety ho haino aman-jery io, mety ho gazety mpiseho isan'andro, mety ho fanentanana hafa any amin'ny Mety ho serasera. dokam-barotra. Ahan. Fa miteny foana ilay olona hoe dia samia hanao asaramanitra sambatra. Fa tsy asaramanitra anie e. Ny asaramanitra re olona, inona moa ny asara? Ny asara. Vanim-potoanan'ny orana ny atao hoe asara. Asara. Dia misy ny asara mantsina dia misy ny asara manitra. Ny asara mantsina dia ary amin'ny alakarabo ary. Alakarabo ary amin'ilay fotoana mampa mampa inona izy ity? Mampirotsaka be ny orana dia mampirotsaka voalohany ny orana. Dia ilay mihitsana aloha ilay ravinkazo. Dia rehefa mihitsana ilay ravinkazo dia lasa maimbo be le any anaty ala rehetra rehetra any satria lo lo le le ravinkazo aloha zany, zany hoe vanim-potoanan'ny asara iny efa orana fa mbola le mantsina iny tsy misy tsy misy afa-tsy ravinkazo lo dia avy eo tonga ny asaramanitra miakatra ny voankazo any amin'ny volana desambra manodidina any izy io novambra desambra any any ny asaramanitra zany hoe vanim-potoanan'ny asara fa efa manitra satria miakatra daholo indray ny voankazo mani-pofona rehetra any an-tsaha dia zay no maha asaramanitra an'iny ka itsika aza zatra amin'ity hoe isaky ny misy fety dia asaramanitra daholo nefa rany mipaka ho ataonareo asaramanitra ny pantekoty ataonareo Raha raha asaramanitra. ny krismasy zany zao any ka ho an'ny kristiana tsinona mbola tsy dia manina raha miteny hoe asaramanitra satria manakaiky an'ilay fotoana. Eny ary zao manakaiky. Eh, manakaiky an'ilay asaramanitra. Satria iny koa mbola jery andro ange tany ivelany raha nandraisana an'iny e fa eh. Ay, zay ie, ny fi- fampiasana ny teny hoe asaramanitra indraindray raisitsika ara-kevitra, hoe asaramanitra fotsiny fa misy dikany ilay izy ara-piforonan-teny ka raha tsy mifanandrify ny asara sy ny manitra dia mety ho diso satria tsy tsy volana asara tsika izao raha ny tokony ho izy a, raha eo amin'ny tety volana sy tety andro tokoa. Ndao ny tononkalo hazavao kely dia resaho kely dia tonga dia Resahantsika mantsana avy mazava hatrany. mihitsy. Farany indrindra mialohan'ny hanaovako an'ilay resaka tononkalo, hiantsako tononkalo moa izany, tsy hanaovako resaka tononkalo, resaka fananganan-tsaina. Fananganan-tsaina satria moa ny hevitro no nanontaniana, za manokana zao, zay aloha isaorako aloha ny tompon'andraikitry ny fokontany eo amin'ny toerana misy anay fa tsy ohatran'le tany amin'ny fokontany nipetrahanay taloha. Tany amin'le nipetrahanay taloha tena ady mihitsy isaky ny volana jona dia tena mitety trano mihitsy mandrahona hoe mahavoasazy anareo ny tsy fanangananareo saina. Fa ny amin'izao aloha mba isaorako an'Andriamanitra mba tsy tonga amin'izany intsony aho fa za zao dia anisan'ny tsy manangana ny saina. Satria za tsy Fahaleovantena zany. mahatsapa ny fahaleovantena. Ny fahaleovantenako zany dia za tsy manangan-tsaina. Ho resahako kely ny eo amin'ny fanaovan-trano mantsy isia. Rehefa manao trano isika Malagasy an, dia maninona moa? Rehefa tonga eny amin'ny tapenaka dia manangan-tsaina. Izany hoe faneva midika fa nahaleo tena tokoa, nahavita, nahaleo nahalasana, matoa nahajoro hatrany amin'ny tapenaka. Dia izay no antony ananganana saina izay. Izay izany ilay fandehany. Amin'izao nefa izany, tsy hitako moa izany izay fahaleovantena ifampiresahana eto. Fototra raha teo mbola tsisy ny Izay antsika fa fototra raha izay. jerena Ilay firenena. fototra mba nisy aza nisy Nisy nandrodana nandrodana. indray zavatra. Mbola tena tantara hafa koa ilay. le zava-misy. Ka za ve no hiantsa sa Sissi zao no mahay miantsa tononkalo kokoa sao de mba ianao no hijery azy eo. Paingotra zay le lohateny ao amin'ny rindriko ao e. Paingotra zay de sady afaka maneho resaka Alefaso zay aloha tsika de fanehoan-kevitra ary de hoentiko ny paingotra. Ianao no mahay miantsa kokoa. Aiza ny hoe mahay Ny mamaky feonao eto zany avy a eto. mandona kokoa zany raha dinihana ny feonao noho ny feoko. Ny feo an'i Sissi somary Aiza. midobona midoboka tsara. Ahay, paingotra de na soraty kely, any natao hanaovana fikarohana azy, folaka ao an-delany. Misy tsipanoina dia efa tonga dia mipoitra ho azy eo iny. Hum. Dia iny no an-tsainao rehefa avy eo. Eo amin'izay resaka fananganan-tsaina izay ihany, mbola ady hevitra be koa an. Inona no saina teto Madagasikara fa tsy io no sainam-pirenena teto, manaraka tantara tsika, tsy nisy fotsy, mena, maitso izany ny saina teto an, fa mena sy fotsy. Izay koa aloha anankiray. Ny hiram-pirenena, hitanao ilay izy? Efa hitako ilay izy. Ny hiram-pirenena. Dia tsy io koa ny hiram-pirenena tamin'izany, Zanahary ô tahio soamatsara mihitsy ny lany tamin'ny tamin'ny fifidianana hiram-pirenena, samy mahatadidy tantara isika dia samy mijery ny rakitra rehetra miresaka an'ireny, fa maninona no ry tanindrazanay malala no nolaniana, fijery mahitsy be fotsiny anah tsy fantatro na revy ingadra na gadra mirevy, io no mitovitovy kokoa ny hovitra sy ny firitsoka ary ny angola amin'ny hiram-pirenena frantsay. Trantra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 . Zay ny hiram-pirenena frantsay dia mitovy amin'izay mihitsy ny re tratratratratratra. Nefa Zanahary eo tahiony lany ka zany mahaleo tena marina ve i Madagasikara? Mahaleo tena ve isika? Ny rafi-pampianarana efa nisy niresaka teo tsy mahaleo tena mihitsy isika, ny ara-pinoana tsy mahaleo tena isika, Ny tany kely, nosy kely manodidina antsika, tsy mahaleo tena isika, ny ato anatiny aza lafo indray, tsy hitako inona fahaleovantena ho resahana eto, tsy hitako e! Fety fotsiny fihinanan-kanina angaha hoe dia izay resahana fa tsy hitako ze Ndao sia. Hay ho resahana ihany ity rehefa avy eo moa izany fa aza miantso intsony aloha nareo fa aleo ho farananay mirahalahy miresaka amin'ilay e! Asiantsika literatiora kely, fangaro tsikera, fanga- misy fampitan-kafatra ihany koa mazava loatra ao ambadik'izay a! Inona no ao ambadika? Satria mbola ao anatin'ny tsara ny iray volana enti-manandratra ny teny malagasy isika, iray volan'ny teny malagasy amin'izao fotoana izao. Ka dia ho antsako izy ity a! Raha sanatria misy ny tsy tomombana dia ialahy tsiny elah mpondro aty am-panombohana a! Paingotra! Hoy ny filaza fony fahazaza. Izay tia ny tenin-drazany dia tia ny tanindrazany. Kanefa ankehitriny toa niova ny fahiny. Fa na tsy mahay ny tenin-drazany aza dia mbola sahy milaza fa tia ny tanindrazany. Efa niantsapazany sy folaka ao an-delany ny kentson'olon-kafa fa ny azy moa navelany. Zary toa adinony, zary toa tsy hainy. Natakalony hono e, moa va tsy nilainy? Mbetika sahirana izy rehefa mba mitafa. Miraikitra sy miambatra Tsy mahavaly antsafa. Mamolavola an-tsaikatra ny tokony ho tenenina. Tsy takona hafenina ny fatotra ao am-bavany. Nifindra ny fitiavany. Vazahazaha fanonona ny tsindry lantom-peo. Misy haingononina ka zary mankaleo. Ny fatimboam-bolana aoka tsy ho lazaiko intsony fa efa difotry ny teny Efa tfidifitry ny teny baiko hatrany anaty fony. Desina aho ry tenindrazako. Kepoka, mangorakoraka! Mahita anao ankilabao, voasolo akanga tsara soratra. Hafatra mba tiako ambara ry niteraka rehetra. Ny sata maha isika antsika no dradrao tsy misy fetra fa raha vao niteny aza no efa mila tsy ho voalazany. Ataony ahoana no fitia izany tena tanindrazany? Aina roa mifampiankina raha ny teny sy ny tany. Fototry ny faharetan'ny mpandimby sesilany. Na mpitondra na vahoaka sy ny isan-tokony avy. Ny teny sy ny tany re Aoka ankoatr'izay ronono tavy. Uhum. Zay le izy a, nosoratana oram-bolana ady mizana, nosoratan'i Ankoay iny tononkalo iny. Miala tsiny fa misy tomombana kely satria eto moa sady eto vao mamaky aho, efa novakiko ihany izy ity fa hafa mihitsy rehefa eo ianao miantsa an'ilay izy. Dia izay paingotra Samy mandray ny azy moa izany hoe manahoana tokoa, iza no voa, dia izay voa aza tezitra koa fa ma natao hahatonga saina ilay izy fa tsy natao hifanilihana na natao hifanenjehana. Raha ianao no tratran'izay Dia inona no fitondran-tena hoentinao manarina ny tsy tomombana? Raha tsy mahavoa anao, ianao raha moa tsy voky inona no tokony hahatezitra anao? Fa dia rehefa tsy voa ianao dia tohizo izay mety efa natao hatramin'izay. Ny mahakasika ny teny izay, fa ny mahakasika ny tany mbola betsaka no tsy maintsy resahana ihany koa amin'ny fotoana izay mampety azy. Hatreo ny fandaharana aloha izany fa dia. Misy telo minitra e. Ka amaraparana ilay izy mantsy. Omeko anao ny famaranana satria ny anahy efa zay. Isaorana antsika rehetra rehetra nandritra izay telo taona niarahana teto amin'ny dia ahoana ny fandehany izay a. Ny tenako no tsy manao dia ahoana ny fandehany intsony fa ihany koa mety mbola hiverina eto amin'ny fotoana izay mampety azy aho satria misy ny namana mbola manohy, ry Marijaona Ratini, ry Gaëtan Andriatsilavo, ry Onona Saina mbola eo. Dia mino aho fa tsy handà akory ihany koa rehefa tonga ny fanasana azy hiverina indray eto amin'ny fandaharana dia ahoana ny fandehany aho fa ny tenako dia mitondra ny fankasitrahana antsika rehetra rehetra ianareo rehetra rehetra izay nareo moa ny antom-pisiany nareo mpihaino a no antony nitenenana teto dia nareo mpihaino fa tsy noho ny tenako akory dia mankasitraka mankatelina ihany koa ahy ndao a ento ny hafatrafatra ho an'izao fotoana izao a fiainam-pirenena miresaka fahaleovantena fiandrianam-pirenena fa ny zava-misy iainan'ny fiarahamonina ankehitriny ihany koa izay anjara biriky anjara adidinao amin'ny fanafarana ny malagasy toa antsika Teny malagasy rahateo no anafarana fa tsisy teny frantsay eto. Ndao ary. Amaranako an'ity fandaharana ity aho sady iombonako amin'ny sy amin'izao famaranana ny anjara fandaharany eto amin'ny Kolo FM izao moa izany dia sady mirary soa be dia be rahalahy amin'izany ho tojo ny tsara sy ny meva hatrany moa nahafinaritra foana ihany koa ny niarahana teto an. Ho fintiniko ao anatin'ity asa soratra iray ity angamba ny hafatrafatra rehetra mahafaoka ny fiainam-pirenena rehetra amin'izao vaninandro iainantsika izao. Iresahana tokoa ny hoe fahaleovantena, iresahana tokoa ny hoe fiandrianam-pirenena, mipaka makaiza ilay izy sa mbola miaina ao anatina tsindry hazo lena ny vahoaka. Asa soratro izy ity an, tsindry hazo lena. Vao ny lehibe no manoka-bilany dia manan-dratsira ny dikan'izany. Fa raha toa kosa mba sendra ny zaza dia mangala-pihinana zay ny filaza. Vao ny lehibe no miteny fa tezitra dia tsy maintsy manaiky na misy tsy tiana. Fa vao ny kely no mba manan-kevitra zaza tsy vanona be famaliana. Vao ny lehibe no mividy izay reviny, tsy misy miteny fa hoe zay no sitrany. Fa vao ny kely no manao dia bediny, tsy misaina fa manara-po amin'ny ditrany. Vao ny lehibe no manondrana manko, hainy ny ataony fa ianao mangina. Fa vao ny kely avy hatrany voalako, voalatsa ny teny fangirifiriana. Vao ny lehibe no manao hadisoana, milamina ho azy io rehefa azavainy. Fa raha vao ny madinika tsisy hoe mifona fa ny marina tokana zay ao an-tsainy. Dia ho gaga tokoa ve isika vahoaka amin'ny fiainana eto an-tanindrazana raha vao misy resaka tiana havoaka dia avy dia fonja no miandry sy tazana? Eto amintsika ny heverin'ny ho ngeza, vao nahazo kiraro dia manitsakitsaka, tapotapohan'ny nahazo seza, voatery ny kely tsy maintsy mamitsaka. Misy inga manandrana mba mitanisa ny tsy mety ataon-dry be palitao e! Fa Antanimora no hoe paradisa sy lapa miravaka sahaza anao. Ny ankamaroany efa lany tsianjery, mpivadi-bolana tena tsy laitra, mpandrendri-bahoaka efa hita tsy mery, mihevitra antsika ho tsy ampy solaitra. Ny sasany izany tsy takona afenina, mpangoron-karena sy be fangalarina, manangam-bovona rehefa tenenina satria hono ngeza dia ny azy ny marina. Ao misy mpisintona voan-dakolosy, ny vavany ny azy toa antsy maranitra, na mainty na mena voavadiny ho fotsy, manao ny tenany hoe Andriamanitra. Ô ry vahoaka ô, mba mitenena, ry valala be mandry variana matory, mitsangàna tohero ny tsindry hazo lena, izay fahavalon'ny tany fongory. Avondrony ny hery, atambaro ny feo, ho rava ny manda sy ny paradisany. Mpamosavy milevina an-dalan'ireo, anody azy ny heloka vitany. Ihany koa ahy.